Am-pifaliana hatrany ry havana malala no azontsika mihaona toy izao indray mihaino ny tenin'Andriamanitra ary mandray ny hafatra tsara e sy fampizarana ny amin'izay soratra masina mofonaina ho antsika anio. Ao aminareo izay efa nahazo finoana soa tahaka ny anay amin'ny fahamarinan'i Jesoa Kristy Andriamanitsika sy Mpamonjy, ampitomboina ho anareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana amin'ny fahalalana tsara an'Andriamanitra sy i Jesoa Tompontsika. Amen. Zoma enina febroary 2026 Imonjiana antsika ireo hevitra hoe mampahafantatra ny asan'ny Tompo ny soratra masina. Andeha ry havana hidera sy hankalaza an'Andriamanitra isika. Hidera Anao amin'ny foko rehetra aho, eo anatrehan'ireo andriamanitra no hankalazako Anao. Hivavaka manandrify ny tempolinao masina aho, ka hidera anaranao noho ny famindram-ponao sy ny fahamarinanao, fa efa omenao voninahitra ny teninao ambonin'ny anaranao rehetra. Tamin'ny andro nitarainako, dia namaly ahy Ianao, nomenao fahasahiana aho, ka nisy hery ny fanahiko. Jehovah ô, hidera Anao ny mpanjaka rehetra amin'ny tany fa handre ny tenin'ny vavanao izy. Eny, hihira ny amin'ny lalàn'i Jehovah izy, fa lehibe ny voninahitr'i Jehovah. Amen. Andeha hivavaka isika. Ry Jehovah Tompo Andriamanitray ô, misaotra Anao izahay fa noho ny fitiavanao dia novelominao izahay. Midera sy mankalaza hanome voninahitra ny anaranao izahay Tompo noho izany famindram-ponao izany. Tompo, mamindrà fo aminay ary mamelà ny helokay. Manoloana ny fahadisoanay, sasao madio izahay, sasao vonoy ny otanay. Dia asa mahery aminay Tompo ny Fanahinao Masina amin'ny fandrenesana ny Teninao, ka iasany izany ty anatinay, andraisanay ny fahasoavanao. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy no nanaovanay izany vavaka izany. Amen. Ny ho fiainao antsika amin'ity anio ity ry havana malala dia hitanao amin'ny epistily voalohany soratan'i Paoly ho an'i Timoty. Timoty voalohany toko fahefatra ny andininy fahatelo ambin'ny folo ka hatramin'ny fahenina ambin'ny folo. Amin'ny anaran'i Jesoa. Mandra-piaviko, tandremo famakian-teny, ny fananarana, ny fampianarana. Aza tsy mitandrina ny famehezam-pahasoavana izay ao anatinao, izay nomena anao tamin'ny faminaniana sy ny fametrahan-tanan'ny loholona. Mazotoa hihevitra izany zavatra izany, dia mikeleza aina fatratra amin'izany, mba hiseho amin'ny olona rehetra ny fandrosoanao. Tandremo ny tenanao sy ny fampianaranao, ka mahareta amin'izany, fa raha manao izany ianao, dia hamonjy ny tenanao sy izay mihaino anao. Amen. Ray Masina o, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Ravana malala, ho aminao hatrany ny fiadanan'ilay Jesoa Kristy ilay Mpamonjy ianao. Mofon'aina vakiana tamintsika teo, henontsika teo. Timoty voalohany toko fahefatra, andininy 13 hatramin'ny 16 dia fananarana nambaran'i Paoly tamin'i Timoty mba hanefa ny anjara fanompoany. Epistily pastoraly no iantsoana ireo voasoratra ho an'i Timoty sy Titosy satria natao an'ireo tanora roalahy mpitondra fiangonana izany. Taon'i Paoly i Timoty eto ho tonga fianarana ho an'ny mino. Amin'ny lafin-javatra maromaro. Azony mijoro amin'izany dia omen'i Paoly torohevitra izy hanao zava-dehibe. Ny voalohany indrindra dia izao, famakian-teny. Ny famakian-teny. Amin'ny andininy 13. Mandra-piveriko, tandremo ny famakian-teny, hoy ny apostoly Paoly. Ny mitandrina ny famakian-teny dia mitovy hevitra amin'ny hoe milona amin'ny soratra masina. Testamenta Taloha tamin'izany. Mivelona amin'izany, satria antoka lehibe ahazoana miorina amin'ny finoana izany, fa voasoratra hoe, Tsy mofo ihany no iveloman'ny olona. Ary mbola nomafisin'i Jesoa tsara izany ry havana. Ianao koa, ilomy ny soratra masina, vakio, raiso ho fiainanao. Ny hafatra faharoa eto, zava-dehibe dia izao, fanomezam-pahasoavana. Ny andininy 14, Aza atao tsirambina ny famehezam-pahasoavana izay ao anatinao, izay nomena anao. Ny Fanahy Masina ary havana no tian'i Paoly hambara amin'ny hoe fanomezam-pahasoavana eto, ka tsy azo ampandeferina eo anatrehan'ny hevitra na fisainan'ny tena manokana ny fitarihan'ny Fanahy Masina. Ilay fototry ny hery sy fahasahiana, izany ny zava-dehibe. Fanomezam-pahasoavana izany, ary dia ampiasao. ny amin'izay tian'i Paoly ambara eto. Ary ny fahatelo anatoro hevitra amen'i Paoly dia izao, ny amin'ny fampianarana. Ny amin'ny fampianarana. Tandremo ny tenanao sy ny fampianaranao. Ny fitondran-tenan'i Timoty araka izany ry havana no fantsona hiampitan'ny fampianarana ataony. Koa tena zava-dehibe ny mampifanaraka ny atao sy ny ambara mba tsy ho mpitari-bato vilam-bava. Modely amin'izany Jesoa, izay tsy misalasala miteny hoe, Mianara amiko. Sao ny toriana mipoapoaka nefa ny atao mampitsoaka e! Mampadia teny izany ry havana, ny amin'izay ataontsika, ny amin'ny fitoriana fizarana ataontsika. Raha nanaran'i Paoly, andry Timoty izany, raiso ho anao koa rehefa mitory ny filazantsara ianao. Ho voninahitr'Andriamanitra irery ihany izany. Amen. Andeha hivavaka isika. Tompo ô, misaotra ny mofon'aina nomenao izay milaza ny Anao ho zava-dehibe ny famakian-teny, ny amin'ny famehezam-pahasoavana ary ny amin'ny fampianarana. Jesoa, vangio ny isam-baravarana mba hitoeranao ary hanaiky Anao, hamonjenao ny tsirairay ny asan'ny Fananao Masina. Niovany Anao ny sitraponao. Mivavaka izay mba nasitrahanareo marary rehetra Tompo ô, mila ny vavakay. Ampielezana ireo mpitsabo ihany koa. Jesoa, atanjaho ireo azom-pahoriana. Tohandro i Maria Sotiolona, ireo sahirana. Vonjeo sy arovy izahay amin'ny toe-javatra misy eo amin'ny fiarahamonina misy anay. Mitahia anay amin'ny fihazakazanay fa ampy mizara ho anay tokoa ny fahasoavanao. Tompo ô, tahio sy arovy ny firenenay. Amin'ny anaran'i Jesoa Kristy Mpamonjy anay no ivavahanay, miaraka amin'ilay vavaka nampianarina anay koa manao hoe. Rainay ao izay any an-danitra, ho masinina anie ny anaranao, ho tonga anie ny fanjakanao, atao anie ny sitraponao, ety an-tany ho tahaky ny any an-danitra. Omeo ny anio izay hanina sahaza ho anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay, ary aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fa Anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Raisa finoana ry havana ny tsodrano natolotra anao amin'ny anaran'i Jesoa Kristy. Ilay Andriamanitra laorano fiadanana ny hahatonga anareo ho voatokana tanteraka ho Azy. Ikarovany avokoa anie ny fanahinareo sy ny ainareo ary ny tenanareo mba tsy hanatsiny amin'ny andro hiavian'i Jesoa Kristy Tompontsika. Mitana ny tokony omeny Andriamanitra izay miasa anareo ka ho fain'izany. Amen. Dia ho an'Andriamanitra irery ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.